Ny rizika ny asan'ny fampandrosoana eo anivon'ny kommuna ny hatambezina azo avy amin'ireo hetra. Maro be ny karazana hetra. Ireo hetra izay arotsaka eny amin'ny centre fiscal. Izy ireo no mandefa izany eny amin'ny trésor. Ny trésor indray no mandefa ny anjaran'ny kommuna tsirairay avy. Amin'izao, mbola andrasana ny famerenana eny amin'ny kommuna izany hetra izany. Efa nahitana fiainana ihany koa ny vola miverina eny amin'ny kommuna tao anatin'ny roa taona farany nitondrana hoy ireo ben'ny tanàna. Teto aloha izany tsy hita aloha izany tena fijerevana manokana an'izay tamberina avy any amin'ny région na avy any amin'ny fitondrana fehibe hafa momba an'izay fa ny fantatra fotsiny izany dia hoe ny avy any amin'ny trésor amin'ny tamberina hetra any commune makany amin'ny fiscal ny tena fototriny io fanaovana asa fampandrosoana na hoe fototra firasa ireny izany a dia azo lazaina hoe efa tena niena dia niena izy atao anatin'izay roa taona faran'izay izany nitondrana tety anivon'ny kommune dia moa izany anaovana antsoavy koa raha hoe mba tokony efa tapitra mirotsaka taona satria raha nietsa ny rotsaka nge zao mety tany amin'ny volana septambra taona telo amby roapolo sy roa arivo roa amby roapolo sy roa arivo tany efa ny akoatra naka ty izany a io mbola andrasana to le roviana satria ao anatin'ny fanohizana ny asa fampandrosoana sy ny asa fitantana sy fanatsarana ny vahoaka sy ny sosialy vahoaka zany zao a ny ben'ny tanàna apahany vo mbola vo apahany any zany zao atiatreto aloha ny voaray fa izy any rehetrarehetra hoe taona roa amby roapolo sy roa arivo antaota rehetrarehetra taona telo amby roapolo sy roa arivo ny apahana hetra rehetrarehetra zany mbola andrasana to zany zao atreto hoe isany sia mampikatso ny asa fampandrosoana eo anivon'ny kommuna izay ny tsy fahatongavan'ireo hetra ny mponina izay entanina hatrany andony hetra ary misy hatrany ny hetsika karakarainy eo anivon'ny kommuna anentanina indray ireo tantsa andony hetra itaona ity izany a ny fambolem-bary izay misy 21,000 hektara ny tambarina Morolomanjaka efa fantatsika tsara ny tantara dia aza lazaina hoe zina dia zina ny taona tamin'ny taom-pambolena taona telo amby roapolo sy efatra amby roapolo sy roa arivo ity ary na ny fijinjana ny vary sy mpampiakarana ny vary koa raha dia aza lazaina hoe namoraina mihitsy a namorainy tamin'ny fisian'ny rano a sy ny fahatsaran'ny andro na toera zany hoe ndreny andro ratsy a ireny zany dia ivokatsay zany a kommuna Morolomanjaka moa zany araka fantatsika isataona isataona dia manana ny letsika lehibe atao hoe tsena be na foara atramin'ny tantara moa zany a dia ny kommuna Morolomanjaka no misantatra ny tsena be na ny foara tatanatin'ny provinsa Antananarivo dia amin'ity taona ity zany a kommuna Morolomanjaka vokatra izay satria zay ihany zany teny azo lazaina hoe mamorolomanjaka na Morolomanjaka reo amin'ny asiny fiarahamonina rehefa zina ny taona dia misy zay fifampifaliana na hoe fifampiravoravoana ny vahoaka na Morolomanjaka izay ankoatra izay tsy ankina amin'ny distrika ny Ambodratrimo amin'ny fankalazana ny andro ny fahavalo martsa amin'ity taona ity ny eo anivon'ny kommuna Ambodratrimanjaka raha ny fanazavana.